sehatry ny finoana isarahantsika amin'ity hariva ity amin'ny alado avy izao no ankalazan'ny faheritaonan'ny jirony antokom-pirasarana avy eo anivon'ny fiangonana apokalipsy fampisehoana goavana izay tanterahana amin'ny tranompokon'olona isotry no entin'izy ireo anamariana izany tsingeritaona izany. Raha pitso alahady telopolo jona no ankalazany fa heritaonany teo amin'ny sehatry ny kanto ny antokom-pirasarona izay avy eo amin'ny fiangonana apokalipsy eto Madagasikara ity antokom-pira ity izay mivony gadokira rehetra mba entina hiderana an'Andriamanitra araka ny nambaran'ny Jason Glenn izay filohan'ny tarika. Nandritry ny tafatafany fanaovana tamin'ireo mpikambana ao amin'n'ity tarika ity no nanambarana izy ireo fa miezaka manome ny kanto hatrany ny tarika. Mandritry fampisehoana izay ho tanterahana rahabitso no anoloran'izy ireo amin'ny mpankafy ireo hira vaovao sy ireo hira efa nahafantarana ity tarika ity nandritra izay heritaona izay. Ny fanomboan'ny fanadinana ara-panatanjahantena ny taranja lomano izay no isan'ny songadina no entina tamintsika tamin'ity takariva ity eo amin'ny tontolon'ny fampianarana fanadinam-panjakana bakalorea moa izany rehetra izany dia isaorana fenanao tompo klasy tompoko vavy niaraka taminay tao anatin'ny adim-pamantarana andro maro teto amin'ny fahitalavitra mateve tao anatin'ny fampalalam-baovao dia mametraka ny veloma mandra-pitafa ho amin'ny manaraka indray veloma tompoko.